Kulamanareka chani fa italafcha ibisi amnizoftona ni fa pala lambova wizau miaraba tupkunu manasatsika anareka izani achamni farandi. Vavao momba ny fahasalamana anamboatsika ny fotoana mikasika ny coronavirus raha ho any eto Madagasikara olona roa no nahitana ny fambarana aretina amin'ilay coronavirus ny iray amin'ireo no mbola andrasana ny valin'ny fitiliana ny iray kosa dia voamarina fa tsy coronavirus no mahazo azy arahi maso eny amin'ny hôpitaly CHU izy ireo etsy ankilany tsy misy intsony mpandeha avy any Chine ka afaka miditra eto Madagasikara Francis Arakotomanga sy Ginara Dzonarso. Misy olona fitombe folo ary maso eny amin'ny hôpitaly anosiala araka ny fanambarana nataon'ny tompona andraikitra ao amin'ity hôpitaly ity teratany sinoa ny sivy ary teratany malagasy ny valo olona roa amin'ireo fitombe folo ireo no misy fambarana retina ka nanaovana prélèvement izay nalefa teny amin'ny Institut Pasteur de Madagascar anatanterana ilay fitiliana ny iray amin'ireo olona roa ireo no efa nazona valin'ny analizy ka nilazana fa tsy aretina coronavirus no nahazo azy ilay iray kosa dia miandry ny valin'ny analizy mitohy noho izany ny fandraisana ny tanana azy hitsaboana azy amin'ireo sorotra retina hita aminy arahi maso ireo olona ireo na dia tsy misy fambarana retina aza mandritra ny 40 andro izay fepotoana mety ampiboka ilay aretina radilo fotoana io ka tsy misy fambarana retina miseho tahaka ny fiakarany hafanana ny kohaka ny sery ny asepohana aorian'izay dia heverina fa tsy mitondra ilay tsimika retina ilay olona ka azo avoaka hifanerasera amin'ny fiarahamonina misy azy ankoatra izay efa nandray ny fepetra amin'ireo mpandeha avy any Chine ihany koa ny fitondram-panjakana tsy misy intsony passager avy any Chine ka hoe afaka miditra eto Madagasikara n'iza n'iza ny kompania zany a karaha vao hoe passager avy any Chine dia tsy mahazo miditra eto Madagasikara zay aloha ny andraikitra vao nyraisina tamin'nylady lasa teo nefa kosa ho an'izay ireo avy any Chine ka tay te ody eto Madagasikara na te ho avy eto dia tsy maintsy voalohany indrindra aloha izy mangataka autorisation any amin'ny ministère ny affaires étrangères dia ny ministère ny affaires étrangères indray no mandinika an'ilay demande a dia raha ohatra ka hoe tena tokony ody izy na hoe gasy te ody zany na hoe sino mipetraka aty a dia misy fepetrana raisina dikan'izany hoe un voalohany indrindra aloha na izy efa nitra quarantaine tany amin'ny toerana ilalany any Chine tany nandritra ny 40 andro zay vao avy miala any a na raha vao miditra eto izy na ikena ary dia tonga dia miditra quarantaine eto mandritra ny 40 andro ho jerena raha misy an'ilay aretina marina tsy misy ao atiny rehefa tsy misy a dia azo avoaka raha misy izy moa dia tsaboana arak'izany zay zany a efa fipetra lehibe a ny tena nyraisina ao anatiny izay a satria efa fantatrantsika sy ny OMS dia miteny hoe ao anatin'ny andro vitsivitsy ho avy izao dia mety tombo ny fampiaritahany io a epidemia io a eran'izao tontolo izao zay natonga ny nangalana n'izany fepetra izany dikan'izany zany tsika sady miara-miasa amin'ny OMS ary arakaraka ny zavatra ny OMS ihany koa no angalana ny andraikitra tokony ho raisina tsara hatrany ny miaro tena azo atao avy hatrany ny manantona ny mpitsabo raha toa ka tratran'ireo sorotra retina ireo ahafahana manaraka ny fahasalamany tsirairay eo ihany koa moa izany ny larana maintso izay ny sivray aotra na ny 910 atsoina izany raha misy ny mampiaya momba izay aretina coronavirus izay hivadika eo amin'ny vaovao ny toekarena kosa isika manomboka tafarina ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara taorian'ny fitotonganana nateraky ny krizy politika teto amin'ny firenena tamin'ny taona 5 sy 2 arivo araka ny tatitra nomen'ny ministry ny fizahantany sy ny fitaterana ary ny famantarana ny toetrandro omaly valorivo sy fito alina sy telo hetsy ny isan'ny mpizahatany tonga teto amintsika tamin'ny taondasa manomboka ahitam-boka n'ireo ezaka efa natomboka nandritry ny taona maro ho fanarenana ity sehatra ity ary toizana sy amafisina ankehitriny clarisse razahermanana sy andry raharimanana folo taona ty orin'ny sin'ny krizy politika vao tafarina ny sehatry ny fizahantany eto Madagasikara araka ny tarehimarika nomen'ny ministra
Ny taona 1948 teo vao nahatratra ny sampizahatany nanana Madagasikara tamin'ny taona 1980 ny mpitsidika tonga teto an-toerana. Valorisy 7.7 ny sampizahatany tonga tamin'ny taondasa raha toka 5.7 tamin'ny taona 1980. Manomboka mipetraka ihany koa ny fatokisan'ny mpandraraha eo amin'ity sehatra ity hoy ny ministra. Ao anatin'izany rehetrarehetra izany zany a dia inona ny zavatra nitranga. Ny zavatra nitranga dia ny mpandraraha na retour opérateur émetteur na voyage rehetrarehetra any ivelany ireny zay zatra efa mivarotra Madagasikara dia nanana toky indray an'la destination Madagasikara ary ianareo zay mpandraraha anatin'izany a tamin'ny herito dia ngamba dia vitanareo hoe nitonga ny isan'ny mpizahatany a tonga teto Madagasikara. Zava-dehibe zany a zany manamariky fefa manomboka matoky amin'ny Madagasikara reo mpandraraha any ivelany reo. Zava-dehibe zany a folotaontsika ny andry a zao a tsy vita hoe tratrantsika fa noarantsika izany. Fambaratsara ho amin'ny fanatrarana ny tanjona napetraka hatramin'ny taona 2020 hisarika mpizahatany 5000 taona eto an-toerana ireo hoy ny ministra. Raha tsy hivina taoriany taona 2020 ny totongana ny sampizahatany tonga nitsidika an'i Madagasikara noho ny krizy politika niseho teto amin'ny firenena. Antaona maro no nanaovana ny ezaka rehetra nanarenana izany ary manomboka misongadina ny vokatra amin'izay ankehitriny. Isan'ny hetsika iray lehibe natao ho fampiroboroboana fizahantany eto Madagasikara ohatra ny fampirantiana iray sampirenena ITM izay miditra amin'ny andian'ny fahasivy amin'ity taona ity. Hitombo ny mpandray anjara amin'izany ary toy izay ihany koa ny isan'ny mpitsidika izay avinavinaina hitombo 20% mihoatra aminy tamin'ny andian'ny farany teo. Ary ny tanjona dia hitombo eo amin'ny 30% isan'ny mpandray anjara amin'ity. Ary sy 18,000 mialatsiny amin'ny teny vahiny 18,000 visiteur zay zany ny tanjona zany hoe raha 15,000 any tamin'ny heritaona dia izy fisondrota maromaro. Dia hitombo koa ny fandraisana anjaran'ireo mpanao conférence araka ny efa voaresaka teo tenenin'ny monsieur le ministre teo. Dia misy vondrona mpanao gazety avy any Espagne fepety ny anaran'izy io dia nangataka efa nisy fitsidihana tamin'ity taona ity nataon'izy ireo ary nanamafy fa ho avy ary isy efapolo nisan'izy ireo a dia hiparitaka eran'i Madagasikara ary anao fivoriana eto Madagasikara. Ny 8% hatramin'ny 24 ny volana jona ho avy izao moa no anatanterahana ity hetsika iraisam-pirenena ara-pizahantany ity eny Ivato. Isan'ny nomena sehatra manokana amin'izany ny kolontsaina mampiavaka ny faritra manerana ny nosy. Fotoana ihany koa io anasongadinan'ireo mpisehatra matianina amin'ny fizahantany ny maha izy azy. Fiaramiasa amin'ny any ivelany masovy vahiny roa no tonga nanatra ny taratasy manendry azy hiasa eto Madagasikara teo anivon'ny ministeran'ny raharaham-bahiny Omaly. Araka izany dia Yoshihiro Higuchi no masovy vaovao ho an'ny Japon miasa eto an-toerana ankehitriny ary Norikaya Bakalbasi kosa ho an'ny Turkia vo resaka nandritra ireo fionana ireo ihany koa ny momba ny fanamafisana ny fiaramiasan'izy ireo amin'ny firenena malagasy. Ho an'ny Japon sehatra maromaro no misy ny fiaramiasa isan'izany ny fanabeazana, ny fanamboarana fotodrafitrasa, ny fizahantany ary ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra. Eo amin'ny fiainana antoko kosa indray voatendry ho sekretera jeneraly ny antoko tiako i Madagasikara i Irina Randriamasinoro kandida ben'ny tanàna teto andrenivohitra izy izany no isolo an'i Olga Ramalasson izay sekretera jeneraly vonjimaika nanomboka ny 8% 5.8% Omaly no nandray ity fanapahan-kevitra ity ireo mpikambana ao amin'ny biraon'ny antoko ny toeran'ny sekretera jeneraly izay laharana faharoa amin'ny fitarihana ny antoko isan'ny andrasana ao anatin'izao fanavaozana mpitarika eo anivon'ny antoko mpanohitra izao ihany koa ny momba ny strategia politika n'ireo mpanohitra izay tsy mbola hita taratra loatra raha ny zava-misy atreto. Eo amin'ny lafiny toekarena kosa indray hiemotra ny fahavitatena arabary ho an'i Madagasikara raha ny vinavina avy amin'ny takaitra navelan'ny tondradrano tamin'ireo faritra mpamokatra vary hoy ny mpahay toekarena. Nanambara kosa ny tomponandraikitra teo anivon'ny ministera fa tsy misahina ny fanarenana ny taom-pamokarana ho an'ity taona ity raha toka tanteraka araka ny tokony ho izy ireo fepetra ny raisina ho fanampiana tosika ny tantsaha. Clarisse Razaharimanana sy Andry Raharimanana. We'll be right back.
Ny fambolem-bary tany amin'ny faritra loatra Mangoro, Boeny, Betsiboka ary Sofia no tena nitondra fahaisana vokatry ny tondra-drano farany teo. Araka ny tarehimarika voaray, 75.7 hektara ny velaran'ny tanimbary tondra-drano ho an'ny faritra loatra Mangoro, 75.6 hektara kosa ho an'ny Betsiboka ary 15.7 hektara tany amin'ny faritra Sofia. Ny faritra loatra Mangoro no tena navesatra ny fahavoazana noho izy ireo efa ao anatin'ny fitompambolena tanteraka. Tanimbary manodidina ny 700 hektara ny voasokajo tsy avotra ho an'ny famokarana amin'ity tompambolena ity intsony any aloatra araka ny tombana voaray avy amin'ny ministeran'ny fambolena sy fiompiana ary nijono. Raha dinihina ireo fahavoazana, sarotra ny anatrarana ny fahavitantena rabary amin'ity taona ity hoy ny mpahetoe-karena Jona Andrian'Antoine. Dika izany fa reportere izany ny fahaleovantenany rabary amin'ity taona ity no sady voatery manao mirenove masom-bolo indray zany ny fanjakana ary ny zavatra irinay kosa dia mba zao a eo famerenana masom-boly tokony mba mena zezika sy indrindraindrindra fitaovana tokony avadika ho mécanisation ny fambolena amin'izao fotoana izao eto Madagasikara raha te azo iny ty fahaleovantena arabary tsika satria tany saina foana hoe tany dadasika mpamboly ny valopolo isan-jato a nefa reo olona reo a tsy manana fahaleovantena fa mbola metehitra foana amin'ny fanampiana dikan'izany zany tokony fitsorana tokony avela amin'izay reo aleovantena amena moyen mécanisena ny agricole ny agriculture mécanisation a ary indrindra tokony mena ny masom-bolo sy ny zezika isan-karazany reo tantsaha reo fa raha zany reo de tsy ho tonga fermier mihitsy fa de éternel paysan foana zay tsy manana ny fahaleovantenana. Araka ny fanazavana azo teo anivon'ny ministera, ny famatsiana masom-bolo sy fanarenana ireo fotodrafitrasa simba no voapetra raisina anampiana ny tantsaha ho fanarenana ny fambolena simba vokatra ny tondra-drano. Tsy misy ahinany amin'ny vokatra amin'ity taona ity raha toa ka tonga ara-dalàna any amin'ny tantsaha ireo tohana avy amin'ny fitondram-panjakana hoy ny fanazavan'ny tomponandraikitra. Tsy mihemotra mitanjona antsika isika dia ny aleotena rabary ary izay no mbola ilofosana sy asana mafy a iarahana miasa akaiky amin'izay partenera rehetrarehetra afahana mamonjy. Maleoteny tsika raha ohatra ka fenontsika ny fepetra tokony aleoteny raha ohatra ka vita tonga amin'ny fotoana tokony hatongavana azy ny tohana ho an'ilay tantsaha mafy ary koa raha ohatra ka mandeha araka ny lalana tokony andehanany le tohana izany hoe tonga any amin'ilay tantsaha tokony hahazo azy a les semences efa mametraka dispositif de traçabilité ny ministera amin'izao a mahakasika an'izay. Ho an'ny faritra loatra Mangoro, milanja 20,000 tonna ny vary masom-bolo zaraina ho an'ny tantsaha. Efa vonona ihany koa ny famatsiana ho an'ireo faritra hafa fa eo an-dalam-pandaminana izany ny ministera ankehitriny araka ny fanazavana. Ankoatra ny famokaram-bary dia isan'ny jerena manokana ihany koa ny momba ny fambolena katsaka sy ny voamaina ho an'ireo faritra mpamokatra izany. Trangam-piarahamonina avy any amin'ny distrikan' Antala any amin'ny faritra Savapy a misy mampiasa vola sandoka Anjy Fanalavanil. Lehilahy miisa roa no voasambotry ny zandarimaria tany antoerana voaroroy amin'ny fanaovana vola sandoka io. Niaraka izy mirahalahy ary mifanaraka tamin'ny tompona lavanila iray fa Anjifa Lavanil milanja valo kilao. Raikitra ny ady varotra nentina nanaraka azy mirahalahy ilay tompony entam-barotra rehefa tonga teo amin'ny toerana iray izay nambara fa misy ny lehibe ijery ilay lavanila dia nentin'ilay mpisoloky iray niditra tao trano ny entana ilay iray namany kosa ny andry niaraka tamin'ilay tompony entana tety ivelany. Tsy niverina intsony ilay nilaza fa hampiseho ny entana amin'ny lehibe ny ilay iray niaraka tamin'ny tompony entana kosa nandositra ary kitapo mihidy no navelany teo. Rehefa nosokafan'ity rangahy voasoloky ity ilay kitapo dia vola sandoka avokoa ny tao anatiny nampandre ny manam-pahefana izy avy eo ary natao ny velam-pandrika rehetra dia tratra ireo mpanao ratsy eny am-pelatana ny mpitandro filaminana ny raharaha amin'izao fotoana izao.
Vavao avy amin'ny faritra atsimo andrefana kosa any amin'ny distrika Nampany mitohitra ny trafika nasokatra na dia favorara aza ny fiazana azy ireny. Tsy amidy velona ihany fa misy ihany koa ireo vonoana dia amidy amin'ny klao ny ena tsokatra avy eo. Sarin'ny zandary tao Andrano avy komunina ambanivohitra Androipano tao amin'ny distrika Nampany andrefana ny andian'olona vitsivitsy nitondra ena tsokatra. Milanja 15700 klao niaraka tamin'ny sokatra velona amin'ny karazany arovana mafy misa fito no diorana teo anatrehan'ny tompona ndraiky mpanjakana vetrany ireo ena ireo ny alatsinainy lasa teo natolotra ny tompona ndraikitry ny faritra arovana kosa ireo velona ireo ary naverina any amin'ny toerany avetrany tsaivina trany fa raran'ny lalàna velona ny misambotra mamono mivarotra mividy manondrana ireo sokatra arovana ahina olany tamingana. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena kosa indray ny tsipaka marindrano ny fifanaraham-pilaminana kasain'i Donald Trump atao ao Proche-Orient ny filoha palestiniana Mahmoud Abbas fifanarahana mitanily io ho izy miendrika fanavakavahana tsy emotra amin'ny fitakiana izany i Palestina. Fanandadiana. Fromage suisse. Izay no teny nanoarany filoha palestiniana Mahmoud Abbas ny volavolan-kevitry Donald Trump amerenana ny filaminana ao Proche-Orient. Tsy nisalasala izy ny tsipaka marindrano io fikasany ny filoha amerikana io teo anoloan'ireo tompona andraikitry ny firenena mikambana maro nandritra ny fivorian'ny filan-kevitry ny filaminana izay totosaina any New York, Etats-Unis amin'izao fotoana. Tsy misy tombontsoa anay palestiniana io izy, fanambaniana anay aza no voarakitra ao anatin'izany, fanavakavahana no fiheveranay izany. Tsy ao anatin'ny tanin'ny palestinina akory no misy an'i Jerusalem ka ataovy any ny fifanarahanareo. Tsy mila mpanaramaso ny sisitany na ny faritranomasinay izahay, entitra ny filoha palestiniana Mahmoud Abbas ny laza izany. Raha araka io tetika sakasainy Donald Trump atao io dia findra ao Aboudis, tsy lavitry Jerusalem ny renivohitry Palestina. Ry zareo palestiniana nefa midongony ilany antsinanany Jerusalem ho renivohiny. Ankoatr'izay, ampahatany maromaro no takian'izy ireo amin'ny fitondram-panjakana israeliana. Isan'izany Loisa Jourdain ao Cisjordanie izay ambaran'ireo teratany palestiniana ireo fa faritra tokony hiadidiny kanefa nobodoiny Israel hatramin'ny taona 1977. Tsy ireo ihany fa maromaro ireo ampahatany miteraka fifanolanana eo amin'ny Israel sy Palestina nandritra ny taona maromaro. Misy fotoana aza raikitra mihitsy ny fifandonana ka amozanain'olona ampolony maro. Samy mbola miziriziry amin'ny heviny ny ro tonta atreto andrasana ny toy ny ity raharaha ity. Na iny maresaka avy any Palestina no manakatina ny fiarahana tamin'ity atoandro ity sorany ianao nanaraka izany hatra amin'ny farany mandrapitafa to. Thank you.